Solovaika. Nosoratan'i Eniky ny Kanto. Alefa akia Raina, tsy maintsy manao an'izao ndry e. Na dia efa akaiky aza ny fanadinana ara-panjakana ny taona fahasivy tokony hatrehan-dry. Tena aleo miala ao amin'io akany fitezana zaza kamboty io toy izay hisolo faika ny ditran'ny sasany isan'andro izao. Fijaliana tsisy farany ny iainako tao. Marina mafy. Aiza ve ka tsy lahy tsy vavy samy manao ny ditrany avokoa dia izaho foana ny endrikendrehan-dry zareo fa nahavita ny fahotana. Hoy! Reraka aho. Efa mety lasa lavitra ihany aho izany raha ny tena izy. Raha ny vinavinako dia nahavita hazakazaka madinika teo amin'ny ora iray sasany teo aza e. Reraka ka. Aleo aloha haka aina kely mihitsy. Tamin'ny sivy ora alina no niala tao amin'ny akany iny. Amin'ny folo ora sasany any ho any angamba izao ora izao. Tena aleo tsy mijanona ela be fa tsy hay na misy nahatsikaritra ny fitsoahako tao ka hitady ahy ireny. Sady tena lala-mahitsy manaraka arabe hatrany no nizorako ka tsy sarotra ny ahitana ahy. Indrindra raha mandeha fiara ry masera. Marina tsy valo kilometatra eo fotsiny izany no vitako iny e! Andriamanitra a! Saika maty aho marina! Tafatombina mafy mihitsy! Tena raha nisy kely dia voadonan'ilay fiara teo aho. Izaho koa niamboho fiara mandalo. Tokony teny ampita misy fiara mifanena no nandeha fa tsy niamboho ohatran'io. Oay, mijanona kay izy izany e! Ary maninona raha andeha modiako minainaina dia avy eo mody torana dia hanaraka an'io aho? Dia ahoana anefa raha eto no miverina any an-drenivohitra? Eche! Izy aza mitodi-doha handray lalam-pirenena fa za koa no ohatry ny adala. Iny fa tamy manantona. Ary vehivavy ny fahitako azy izany a! Ndraso atomboka amin'izay ny sarimihetsika. Ay! Maty aho! Maty aho mama! Marary! Ento any amin'ny tobim-pahasalamana aho. Andraso modiako torana amin'izay. Io eny fa mikoropaka dia mibata. Soa fa maizina ny andro dia tsy tazana ny pitsopitson'ny sarimihetsika ataoko. Apetrany eto amin'ny seza aoriana aho, dia nesoriny ny palitao teny an-kodiny dia nanaronany ahy. Izay eny fa namelona fiara dia niainga. Izay lalany ihany rangahy lalany fa rehefa afaka tao amin'ny akany fotsiny aho dia izay ny zava-dehibe amiko a. Tena tafatory aho marina. Ary mbola ato anaty fiara ihany an. Izany hoe tsy mbola nijanona mihitsy izany ity fiara ity raha azoko tsara. Izany hoe tsy mieritreritra ny hitondra any amin'ny tobim-pahasalamana ve sa tsy nahita sa fantany hoe sarimihetsika ireny nataoko ireny? Sao dia sanatria olon-dratsy koa ary? Ary efa manomboka miha-mazava kay ny andro. Mety any amin'ny dimy maraina any ho any angamba izao. Midika koa izany fa kilaometatra maro dia maro no efa vita. Ary aleo tsy andrasana ela fa rehefa tonga ery amin'ny fiolanana ery io aho dia tsy maintsy hampidina ny hafainganam-pandehan'ny fiara ka amin'izay fotoana izay no araraotiko ny hitsambikina hiala ato. Izay lalana ihany koa rangahy lalana e! Tsy hampafiry ny sangy mahery ataon'ny ankizy azy izany. Ity aho mbola velona eto ihany. Iny fa manena ny hafainganam-pandeha. Ajanoko ety ihany aloha ny palitaoany. Dia ho vohaiko amin'izay ny fiara dia hitsambikina aho. Oay marina! Ary toa fidinana be ny ato fa tsy lemaka. Tena dia aty ambany aho marina. Loza! Maty aho! Vonjeo! Mafy ihany ity maty vady ity ka. Toa izao izay efa ny miaraka amin'ny remby. Izao ity izaho irery no miady amin'ny fiainana. Tiako ange ianao ry Lalao e. Roa volana tokoa izay no nahalasanany teo amin'ny fahavalo amby 20 taonany. Ah! Ary iny iny zavatra mikididia avy any ambony iny izany? Hum! Enga anie ka ho vongan-kena be nilatsaka avy any an-danitra fa tena leo ravim-bomanga efa maitso hatramin'ny tsinay mainty mihitsy. Izay vao tonga ety ambonin'ny tany. Ary aleo jerena. Ory! Ary toa olona? Tovovavy? Mandiso fanantenana amin'ity andro vao mangirany ratsy? Ha! Vongan-kena no nafarana ka bolongan'olona no tonga. Aa! Aleo mandeha fa Rajaona indray tsy manao asa soa izany a! Vadin-drazanay izany. Sady efa leo zava-boribory ny aty e! Mitady sakafo no antony hifohazako maraina fa tsy hanao asa soa. Ho aiza ny hadalako marina? Aleo fohazina ihany fa hay tokoa moa andraso hakana kakazo dia kitikitihiny hifoha teo fa jereta izy raha tsy mihoson-drà. Hum, tsy mba handray an'io aho. Eh eh eh, ry mpialana iny a! Eh! Mifohaza fa tsy handany andro hamoha anareo eto no ataoko raharaha. Mifohaza hoa! Ary aleo atao moramora ihany sao miboraka eo ny tsinainy eo. Efa tena kotroniko mafy fa tsy mety taitra ange izy izany e. Ah, aleo ataoko amin'ny fanaovana azy fa mandany ny androko. Oay, ino no samy mandena ny tarehako izany? Andriamanitro ô, ary toa toa misy tsanganana hitako io manoloana ahy io. Na manjavona aza ny masoko dia hitako ihany. Ary ah! Raha azoko tsara ange izany dia tena mivalan-drano eto amboniko ity olona ity e! Tsy rariny kosa izany a! Ie! Mialà ianao teo anoloako teo! Ary maninona ny pipiazanao? Tsy manjary! Hay fotao ihany e! Mandany ny androko fotsiny ka! Raha tsy natao an'iny angaha ianao taitra? Ary mitsangàna teo! Tena olona tsy vanona ianao! Ary feno rano izany akanjoko izany e! Marary ahy daholo ny vatako iray manontolo. Marina raha tsy tapaka koa izany tongotro izany. Eo ary aho mba ampio hiarina e! Tena tapaka ny tongotro. Fa ady manasoa olona ny aty a! Tsangana vazaka mivelona eo e! Rehefa tsy maty ohatr'izay ianao tsy maty intsony. Ka tapaka ange hoa aminao ny tongotro e! Mahabe asa koa tony. Andriamanitro. Ao ary! Andriamanitro a! F'inona ity? Lehibe sahabo 45 taona eo eo, fotsy ny masony ilany havanana, ketrakila, rakotr'olatra ihany koa ny ilan'ny tavany havia. Ah! Mampatahotra tanteraka ity mijery azy. Aa! Oka ihany ka! Misaotra anao fa oka eto ihany tompoko. Aza mifandany andro aho a! Marina tsy manantona ihany izy ary ataony inona iny azy eny an-tanana iny? Hay, mangovitra ny ato anatiko iray manontolo. Ela be izany e! Aleo tonga dia averina ny taolana tapaka fa tsy hifantany andro eto. Mama! Maty aho! Mama! Hay, hay, hay! Mama! Ah! Ary marina fa manaitra ny zava-boary e! Hay, hay, hay! Ary maninona ny akanjoko no rovitinao e? Marenina hoa! Tsy maintsy asiana an'ity hazo ity eo tongotra eo hantsina azy dia tsy maintsy fatorana. Ary eo aloha fa haka zavatra ho anao aho. Fa alohan'izay aloha an! Dia omeo aty daholo ny zavatra any anatin'iny kitapo kely an-damosinao iny sy izay rehetra any aminao any, vola sy ny sisa. Tsy manana n'inon'inona aho tompoko. Akanjo vitsy ny ato. Ah, ao savaina fa tsisy an'izany e! Hay e! Ary mba moramora fa marary anie izany e! Maty aho. Ah, kely ny aiko. Hum! Ary inona itony faty taratasy faty tsara itony? Alaina ihany fa sao misy ilana azy any an-trano vakiana. Sao mba taratasy na lova. Izany no tena hoe tsy manana ilay amboa maty na ariary aza. Avereno aty ireny rangahy ty a! Tsy omeko anao kosa ireny fa ireny sisa no mitahiry momba ahy. Aza mifampibaibay kely fa sao ataoko mahita faisana eo a! Poa! Rorain'ikala tava-tsoavaly ity ny tarehiko. Tsy mahalala azy aho. Maninona no tonga dia felanao mafy ohatran'izany? Mihodina mihitsy ny tany aman-danitra. Tena paozy ny olona tsy sendra fo ty fa aleo mangina amin'izay. Ary satria toy ny tavan-tsoavaly ity tarehikary dia tavany ny iantsoana anao. Tsy mivaky loha amin'izay tena anaranao any aho. Tsy asako saina mihitsy. Ary andraso eo aho fa haka ilay zavatra omeko anao amin'izay aho. Nataoko tsy anaty lobolobo atsy. Zavatra inona? Ndeha misambotra koa fa te hihinana koa aho. Ny feny a, omeo ny zavaboary dia tongony sy ny tendany anao, ny sisa a. Zay fa lasa a. Neny ô! Fa maninona hoa dada no ratsy tarehy be sady mampatahotra be nefa nefa neny tsara tarehy be e? Dia nanahaka an'iza ny tarehako ao ry neny? Gila maso be ohatran'i dada koa ve? Tsy gila maso ianao ka. Ary maninona koa ny anarantsika no hafahafa be daholo e? Ny an'i Neny izao tavany dia ny anà zavaboary. Ao fa manomboka androany dia ataontsika hoe voary ny iantsoana anao. Dia maninona koa? Aa, ok aloha ianao ry voary fa tena mbola betsaka ny raharaha ataoko a! Mbola hanasa lamba, mbola hiady vomanga, mbola handeha hangalatra akoho koa. Humm. Tena tsy hahavita handeha hisambotra akoho an'olona izany kosa aloha aho e! Sady marary daholo izany vatako izany. Tsy mety afa-bizana mihitsy. Vono efa saika ho isan'andro. Misolo vaika lasa renin-janak'olona indray ity ny tena. Soa fa nataony solon-dreny fotsiny fa tsy vady. Loza angamba misy. Humm, Rajaona. Jiolahy rendahy nifampitedavana hono ka lasa niery taty an'ala. Ity zaza ity indray izay tsy naterako akory. Miraiki-po amiko ery izy na dia tsy misy fitiavana marina ho azy aza ato anatiko. Ary rariny ihany izany satria tsy zanako fa zanaky ny fahavaloko. Izaho no nampianatra azy namindra ny teny ary niezaka nampahalala azy ny fiainana ankapobeny araka ny setratrako. Efa inenina nitsoaka aho fa tratra foana ary farany teo ny aina no saika nanefa. Nikasa hiala ny zioga mangidy teny amin'ny akany, nefa dia injato mihoatra ny fijaliako tany ny iainako ankehitriny. Neny ô! Za noana! Misy vomanga ao anaty vilany nongo ao dia tandremo sao dia mianjera ka vaky ka tsy ho faly ny rainao a! Za handamina an'ireto korontana be ireto. Ho avy any amin'ny alehany any izao ilay tsy vanona iny dia hatsipy eraky ny trano daholo ny zavatra rehetra. Na ny angady na ny haza azony avy any, ny kiraro maloto sy ny sisa. Neny a! Kenda. Andriamanitra o! Kenda ny vomanga voary marina. Inona ny ataoko? Miakatra ny masony. Masaka ve ny akoho e? Arosoy fanaona a! Rajaona a! Avia aloha fa kento voary. Iza le voary? Avia aloha vonjeo aho fa miakatra ny masony. Hay zava-boary ty lazaina fa voary? Fa nataon'le tavan'ity tato indray ny zanako. Ary mbay! Hay! Tsy mbola hainao foana ve io ny sarobidy indrindra amiko e? To dia manao tosika adala fotsiny. Mifatratra aty amin'ny fitoerana angady aho. Raha nisy kely dia voan'ilay antsim-bilona ny tendako. Ary aleo izy mbola variana io dia atsipiko any an-tokotany any ity antsy ity fa tsy hahamenatra an'io akory ny hamono ahy amin'ity eo. Izao ny fanaovana azy ry kala dondrona a! Ahohoka dia tabosana mafy tahaka an'izao ny lamosiny. Iny fa mipitika! Ary avia fahaizana le matesa faingana ity. Tsy mijery zaza. Inona fotsiny ny atao ato? Aa fona Rajaona aza vonoina a! Ny dia kapoka nataonao tamin'ny lamosiko omaly aza ange tsy mbola maina akory e! Mifona aho a! Tsy mbola hitako taiza anie izay nitaiza zaza e! Inona tsara hoe izany lazainao izany? Vao mainka mampirehitra ny hatezerako a! Aa ataonao inona indray iny karavasy iny? Aa any kosa a! Zakako daholo ny zavatra rehetra fa iny kosa tsy zakako Rajaona a! Mifona, mifona Rajaona a! Aoka izay! Mangirifiry ny tenako! Fa maninona izany neny karavasian'i Dada foana e? Aza atao an'izao izy Dada a! Neny ô, mangina fa aza mitomany. Ity ny vomanganao dia mangina. Voary a, ario iny vomanga iny. Aza mihinana an'iny intsony ianao. Manirikiry. Ary Merina teo dia lasa mangalatra koa fa noana a. Afafako ny ranomason'i Neny. Ary mialà koa ianao teo ry zavaboary fa tsy mamihina azy eo a! Sao omeko ny anjaranao eo koa ianao. Ataovy e! Izaho koa angaha matahotra anao. Izaho anie matanjaka be e! Sao dia omeko ny totohondry be io masonao gila be io dia lasa mitovy eo fa ataoko ohatr'izao. Pa! Pa! Mitady koa angaha? A! Mitady? Asa rahonanao izy fa aleo aho hitady akoho anao e! Saika hiteny fotsiny aho hoe tsy misy folo minitra akory ianao no nandeha teo dia iny miverina iny ka tsisy akoho ho azo sy masaka amin'izany. Dia aza dia mila voatsiary na dia izany aza. Efa lasa hangalatra ny akoho anao e! Izaho koa hanaraka an'i Neny. Mijanona eo ianao ry Voary a! Ary azo ovaina ohatran'izany ny anarany e! Zava-boary fa tsy voarivoary izany. Tia an'izany zava-boary izany aho. Voary ny anarako. Mba harenina. Efa lasa lavitra ihany aho izany an! Nefa dia tsy mahita trano na tanàna afaka angalarana akoho izany mihitsy. Hay marina e! Tsy lalam-pirenena ve ry arabe midadasika be ery ambony ry? Ary tsy lavitry ny lalam-pirenena ange izany no misy azy mianaka ireny e! 20 minitra miala ny arabe fa lalana miteza be fotsiny. Haka aina kely aho aloha fa tena maina be izany tendako izany. Ary zara raha misy fiara mandalo izany a. Hum, tena tsisy mihitsy. Ary maninona moa aho raha manararaotra mitsoka amin'izao e? Teo aiza anefa? Raha araka izao zavatra hitako izao aho dia tena nebakeba-tany be mihitsy ity toerana ity na lalam-pirenena aza. Hay, ary ny masoko ary ve no mandroroa fa toa nisy lozam-pifamoivoizana nitranga ery ampita ery izany? Hitako manangasanga kely io ny lohan'ilay fiara. An? Dia tena tsisy nahita mihitsy ve sa tena tsisy nandalo tokoa ity lalana ity? Andeha hipitena aho dia jereko sao dia mba fanavotana ho ahy ity. Ah! Tena potika be mihitsy ny lohan'ilay fiara. Ary mety voa haingana izany satria misy diana ratsy mbola maina tsara io. Misokatra avokoa ny varavarana kanefa tsisy n'iza n'iza ato. Ortavany a! Neny a! Oay! Tsy le Rajaona ve izany miantsoantso azy izany? Hum! Tena tsy mamela mahazo mihitsy. Vao tsy hita kely aho dia toa aza lambo ny olona. Hum! Aleo aho hiafina ato anatin'ity fiara ity fa reraka aho ka. Ho faty daroka eo indray. Sady tsy mbola nahita akoho koa ka aleo za aloha hiery ato sady mba haka aina kely fa tena torovana loatra ny vatako. Avelao hiantsoantso eo. Tena tsy hita mihitsy ny nalehan'ny tavany iny. Dada ô, jereo nefa misy mangirangirana be ry ambony ry e. Oadray tokoa. Ohatran'ny hoe lohana fiara manangasanga. Inona izany fiara? Andao eny ry dada. Aa, andraso eto fa hiakatra eny vetivety. Sendra misy zavatra mahasoa anatiny ao. Raha tsy hoe fiara azon'ny dalo angaha, ka efa naripany avokoa izay rehetra tao. Inona koa izany dalo ry dada? Aza mihetsika eo ianao ah! Azo ve? Tsy mahazo mihetsika eo ianao fa vetivety fotsiny ah! Andriamanitro! Tena Rajaona ity miakatra manantona ny fiara ity. Hita mihitsy hoe olon-dratsy tsisy ilana azy. Misava an'izay ato anatiny ato izao io sendra misy vola na ohatran'izany. Dia ahoana re ny ataoko e? Tena izay aho vao ho faty androany raha tratran'io eto. Tafakatra ihany aho. Ary aleo aho hiampita amin'izay hamonjy ny fiara. Dada ô! Za te hikaka! Dada oa! Shh! Ataovy eo dia makà ravinkazo mafana fa za mbola sahirana e! Aa ka! Handeha hody aho zany fa avelako eo ianao. Any an-trano ihany aho no manao fa tamin'iny aho zany fa fa tamin'ny ravin-goavy dia malailay be. Poritra be aho fa lasa aho ka. Zavaboary e! Zavaboary hoa! Tsy hitanao izany ny lalana miverina mody fa mijanona any ianao. Tsy ananako izany hozy Neny. Lasa fa eo ianao. Manirikiry koa izany raha zaza. Ary tena lasa tokoa. Ah! Tena ho very iny fa aleo enjehina. Zavaboary! Mijanona fa ho avy aho. Very ao ianao. Aleo hody sady mety efa any an-trano izay ilay tavan'i Kary iny. Avy misakafo miverina aty indray. Ah, iny fa niverina. Asa hoe naninona? Efa ambivitra ny aiko marina mafy. Mametsaka ato ihany aho aloha mandra-pidifiny sady hisavasava ny zavatra ato sao dia misy maso. Humm, ireto misy akanjo vitsivitsy tsara pasoka. Toy ny hoe entina hamonjy fotoana ireny fa somary misy piti-drà fotsiny. Ndeha hanaovako ireto fa ireto ary ireto efa tena maloto sady rovitra. Iza ny hahita aty an'ala ity alabe aty? Ny tompony koa aza tsy hay na maty na velona ko. Rehefa manontany Rajaona dia ataoko hoe nangalarina niaraka tamin'ny akoho dia vita. Ary misy telefaonina latsaka ihany koa kay ity ambany seza ity izany a. Ary vaky anie izany écran izany e. Oh, tsy mandeha koa ary izy izany ko. Andraso hoe posiposeriko daholo itony bokotra itony sao dia mbola mandeha. Oay, io fa mirehitra fa tsy misy zavatra tazana mihitsy. Ajanoko eto ity fa sady tsy ilaina no hasaro-pisainana-dRajaona e. Ary ity indray misy boaty kely. Misy pilina mavomavo ao anatiny an. Aleo andramana sao dia vitamine mampatanjaka itony, toy ilay fanomendry masera anay ireny. Ary tonga dia roa avy hatrany ny arapaka. Hum, daa, tsy mamy avy. Mangidy tsy laitra sady vao tonga ao am-bava dia levona. Andeha amin'izay fa mbola betsaka ny atao ka. Ary ohatran'ny te hatory be tampoka ange aho izany e. Ah, tsy resiko izy izany ka. Atao ahoana izany izao io zanak'olona io ka? Tena tsy misy taratasy hamantarana azy mihitsy ve? Mba manaonao foana ity ianao ity Rindra ka! Tsy hitako izao ny nanaovanao fanamby ohatr'ireny. Efa vita re izay ry mama a! Ny amin'ny manaraka no tsy atao intsony. Soa fa tsara tarehy be ity izy na mahia be aza. Raha tsy izay angamba dia teo ianao no noraisina. Mpilatro angamba izy io matoa mahia be ohatran'io an! Tsy melosa aho marina. Fa tsy midika akory izany fa mankasitraka an! Mbola mila miresaka tsika. Oe, mama, hum? Io fa mifoha izy. Eny tokoa. Andraso aho aloha hiantso dokotera. Roa andro kialakely ity natory foana. Heverin'ny mpitsabo fa tsy fahatsiarovan-tena lalina ilay izy. Manahoana i. Tavany. Ah, ary mbola tsy tonga saina tsara anie izy izany e. Aleo raisina moramora ny tanany. Mifona aho. Aza karavasiana fa marary. Tsy hanao intsony aho. Kalo! Kalo! Za ihany ity. Irendra ny tsy hita maso mamin'ny fo. Ah! Aiza? Dia iza ianao? Dia inona izany lazainao izany fa tsisy azoko? Ah! Misalebolebo te handoa be koa aza izany. Ara-dalàna izany. Natory nandritra ny roa andro ianao dia rariny raha mbola tsy tonga saina tsara. Rindra no anarako dia ny anao kosa Ikalo. Ah! Tia mama fa tamin'ny miaraka amin'ny mpitsabo. Lanto no anarany. Eo aloha ianao Rindra fa hijery azy ny mpitsabo a! Avy eo tsika miresaka sady tsy mbola tonga saina tsara ange izy e! Tena misy zavatra tsy azoko mihitsy a! Raha ny fahazoako azy an, dia afangaron'ireto olona ireto amin'ny olon-kafa dia iza anefa? Dia tena mitovy amiko tokoa ve izany olona izany matoa tena samy tsy misy mahalala izy mianaka? Ah, mikorontana be izany lohako izany ka. Ah, sao dia tokony handeha amin'izay aho re tompoko fa efa nahazo aina aho. Misaotra anareo nikarakara. Mama koa kizitina loatra. Hum? Andeha hono ilay zanak'olona fa matahotra anao angamba e. Kizitina ahoana koa aho e? Fa ahoana no tsy hiresaka? Fa tsy mbola any fotsiny tsika izao fa mbola mitsabo aloha an. Ka tsy. Aa, ah, mitsabo aloha izao ka. Ka asain'ny mpitsabo mivoaka tsika fa andao aloha hiandry etsy an-dalantsara. Dia tena tsy nanan'eritreritra ny hilaza amiko ny marina mihitsy izany ianao raha tsy efa tara ny iray andro tamin'ny fotoana nifanomezanareo sy tsy tratra antso mihitsy io kiala io. Ka sao tsy hanaiky ianao tsinona. Raha ihany mantsy ny fitsipika napetrakay dia hmm? ny fihodirana izay tena mahasarotiny anao. Raha toa ka sanatria mainty fihodirana izy dia najanona ny aminay. Ankoatran'izay, ohatra hoe ny kilema, ny mari-pahaizana sy ny sisa, tsy nasianay olana. Tena adala ka! Vehivavy maniry ohatry ny anana io ka any anaty tranonkala no mitady vady. Ndray! Ankoatr'izay indray dia ny toetra no ifampizahana fa tsy mifaneho tava akory. Ka zay le hoe tsy hitan'ny maso mamin'ny fo ry mama a! Zay ny fitsipika ao sady fanamby nataoko tamin'ny tenako. Averiko ihany hoe soa fa mahafatifaty kely ity izy dia averiko ihany koa fa Tsy hoe fankasitrahana velively ny dikan'izany a! Soa ihany koa aza fa mbola velona ny telefaonina no nahafahana nanaraka ny toerana nitrangan'ny loza. Raha tsy izany angamba dia sanatria very fahatany ilay zanak'olona. Mbola 40 kilometatra tsy hiditra an'i Tsiromandidy iny toerana iny ary toerana tena tian'ny dahalo indrindra. Mirefatra tsisy mety mijanona ny fiara rehefa mandalo eo. Ee, ary andao aloha hiditra fa ireny efa mivoaka ireny ny mpitsabo e! Ay! Matoa ianao navoakan'ny mpitsabo a, dia mino aho fa efa salama tsara. Ato ny efitranonao a, dia avelako aloha ianao hidio, dia avy eo tsika miresaka. Ay, kay. Fa misy marary angaha ny lamosinao? Za Zara raha vao kidiko fotsiny dia efa tera-tsemboka be ny oko. Efa tena betsaka tompoko ny vitanareo tamiko fa tena aleo aho handeha. Mama koa rangahy tena mandreraka be a! Maninona e? Jereo ilay zanak'olona raha tsy mipitrapitra mampalahelo kely. Hatreto dia mbola maizina sy mistery amiko daholo ny zavatra rehetra. Fa tena olona manankarem-be reto izy an! Manao fiompiana lehibe sy fambolena lehibe. Ny trano miezinezina. Fiara lehibe mpitatitra entana roa, fiara tsotra tsy hay isaina intsony. Ah, aleo tompoko izao isika no miresaka raha mety fa tsy eritreritra hijanona ela aho ka. Mahazoa toerana azy ianao e. Fa le hoe andeha aloha hum tsy manaiky an'izany aho satria efa nisy fanamby nataontsika. Tsy hitako koa izay antony isisihanao eo ry Rindra a! Rehefa tsy tamana izy dia mazava be izany fa tsy mety aminy ianao. Efa hita maso dia tsy ilain'ny fo angamba. Tena hanimba zavatra be dia be ianao ry mama. Maninona raha mangina fotsiny e? Fiainam-pitiavako eto ny resaka ka. Fiainam-pitiavana sa kilalaom-pitiavana e? Mama! Ah! Heverin'ireto fa fofombadin'ilay hoe rindra izany? Ah! Manomboka mazava amiko ny resaka na mbola betsaka mistery tsy fantatro aza. Hum! Aleo atao izay ialana tato fa za tsy mahay manao fofombadin'olona izany ka. Ah! Tsaratsara angamba aloha ianao raha misaika fa manomboka misy fofona hatsembohana sy fofona. Ampio re izy ry mama hidio sy hisolo akanjo a! Jereo aty izy fa mbola malemilemy kely ery. Ah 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 anga. Ohatry. Fa ahoana e? Tsy haninona anao re izy e. Aa, mandehana re ianao Rindra mandeha fa sao dia menatra anao kosa izy a. Ah, tsia, ah, tsy ampiana ka, tsy jerena. Ao esory fa tsy misy mahamenatra anao eo e. Aooo. Ao ah. Ah, Andriamanitra ô! Fa inona daholo ireny amin'ny vatanao ireny? Diana karavasy nahazo nofo sady vao manomboka manako-pery. Fa ahoana izao e? Ka ahoana? Faly ianao izany izao? Dia inona ny ambaranao fa mbola madio ilay zanak'olona? Noheverinao fa noviravirain'ny dahalo ka tsy namelanao raha tsy nohamarinina? Aza manome tsiny ahy mihitsy ianao e! Zanako lahy tokana ange ianao e! Aza adinonao izany! Ahoana no hanazavana an'ireny dia kapoka be dia be ireny izany ka? Tena miletra amin'ny nofo mihitsy ange e! Sady tena rakotra! Izy anefa anontaniana lazainy fa tsy fantany. Hum, raha hariva miresaka fa andeha hanara-maso ny mpiasa aho aloha. Azafady indrindra. Hum. Saika hanontany aho hoe aiza no sasana ny lamba maloto. Dia aleo aho tompoko mba handeha amin'izay fa. Fa toa mbola mihafahafa amiko foana kay ianao io e. Tezitra tamin'ny nataon'i mama angaha? Avelao eo fotsiny fa manana mpanasa lamba anie isika e! Aa ka! Avia, avia eto ampovoako eto. Ary aza mihafahafa moa fa mpifankatia anie tsika e! Sa ianao tsy manaiky handray? Nifanaiky anie tsika e! Izay ny resatsika farany. Dia ianao nanolo-tena hoe aleo ianao no hanantona ahy. Misy afo mamay miakatra mandoro any anaty lohako any izany. Mangorovitsika ny tenako raha izy mibanjina amin'ny masony malefaka sy miaraka amin'ny endriny feno tsiky iny. Sady manainga ny voloko izay manarona ny ila-tavako amin'ny fanondrony izy. Ka. Teneniko zavatra ianao. Rindra a! Miahotra mafy aho na ny hanonona ny anarany aza. Raha mba fantatrao mantsy fa tsy izany olon-tianao izany velively ange aho e! Tsy mendrika anao aho fa olo-mahantra. Raha ny sitrapoko izao dia te hanontany anao ny antony hanafangaroanareo mianaka an'izany olona izany amiko aho. Endrika ve sa inona? Kalo a! Miangavy aho. Mifona ho an'i mama koa. Midoboka ho anao anie ny foko e. Maniry anao ho aiko. Mila anao ny fiainako. Na tsy mbola nifankahita tava mihitsy aza isika nandritra an'izay enim-bolana nifanakalozana izay dia tena laniko tanteraka ny toetranao. Eny na tsy hitan'ny masoko aza ianao, mamin'ny foko foana e. Tanteraka ny fanambiko. Tia anao aho. Mbola tsara lavitra noho ny sarisary tato an-tsaiko ny hakantonao. Tiako ianao. Dia mba valio kosa moa hoe ary maninona ianao no mangovitra be? Mazava. Voavaly ny fanontaniako. Mpifankatia tanaty tranonkala iray izay antsoina hoe tsy hita maso mamin'ny fo izany ireto ary tsy mbola nifankahita mihitsy. Ka neveriny fa za, noho ireo akanjo tsara pasoka nanaovako sy ny nahitana tao anatin'io fiara io, izay tsy isalasalana fa an'izany tovovavy izany. Vao mainka mihovotrovotra ny any anatiko. Vao misy hery tsy haiko toherina ihany koa ato amiko ato. Oay, tazomy ny valahako. Ataony tsara banjina ary apetrany moramora amin'ny molotro ny molony. Aha, ah, hanaiky hisolo toerana ve aho sa Tsotra ny marina. Fa maninona ianao no mandainga? Ah, fa ah, mifona aminao aho fa. Fa maninona ianao mangovitra be e? Ah, ah, teny mbola tsisy ny olana dia aleo aho handeha. Aleo fa ho vakiako eto ny resaka fa tsy. Tsy mbola anty ianao? Sa tsy izay? Fa maninona anefa no afeninao ahy izany e? Ianao anefa nilaza fa fanintelon'ny olona niaraka taminao aho. Tsapako amin'ny fihetsikao rehetra anefa fa tsy mbola nitia izany mihitsy ianao. Sa fitsapana? Tsy tokony nafeninao ahy satria vao mainka aza mahasambatra ahy anie izany e. Tena ho lasa adala eto ny lohako fa aleoko miala ka. Fa ho aiza ianao e? Tezitra angaha ianao? Azafady ary e. Kalo! Midina etsy ery mandidy le gony manga e! Ndao hidina ry zavaboary fa tonga tsika. Dada ô, za mangateta be sady mbola te handoa foana. Efa tonga tsika e. Oay, ary maninona aty feno olona be dia be fa tsy mitovy ny any amintsika ry dada? Aza be fanontaniana aloha fa ndao hijery toerana hakana aina. Eto amoron-dalana eto no mety sady akaiky dabam-pako. Mba misy alokaloka sy afaka isavana potika hanina rehefa tena tsy mahita hohanina. Aa, maimbo be eto ka! Ndao hody! Mangina! Vagainao manitra! Tsy maintsy mijanona eto isika fa aty be olona azo angatahana. Reraka aho mitady ny harapaka isan'andro. Efa ela koa izay niafenako izay ka ataoko fa tsy misy hahalala intsony. Tarehiko efa mivadika horera tanteraka. Esory aloha ry zavaboary ny satrokao dia mangataha amin'izay mandalo rehetra a! Le tava-tsoavaly iny tsy hita popoka intsony na maty na velona mba hanampy antsika. Aa, may be ny andro ko za tsy hanala satroka zany. Kapoka eo anao a! Esory iny! Sa ianao tsy noana? Sady za malahelo an'i Neny. Rahoviana hoa izy no tonga? Tena manafintohina izany razaza a! Raha ny habibiko no ampariko dia matiko ianao fa izany hoe taranako ianao fa dia izay no tsy anaovako an'izay. Efa maty izy e! Mazava? Ary tsy ilaiko mamerina an'izany intsony. Humm, mandainga ianao. Tsy maty izany nefa ny roanao. Lazain'ny olona fa mpangala-jaza eto aho fa mangina. Sa ianao tsy te hahita an'i Dada intsony ka? Mbola te. Ka mangina ary. Ary alao ny satroka dia haingana mangataka. Omeo sakafo tompoko fa noana. Mba mangataka re tompoko ô! Mba mangataka e! Efa aty ambany aho a! Efa ato izay sy mama. Ary malaky ianao fa tsy hatratra birao mivoha intsony androany a! Amin'ny 11 sasany ny firaisana no mihidy. Efa hidina ihany koa aho. Fa maninona raha miverina mitondra fiara amin'izay ndry e? Tsy efa ampy hanadinoana ny lozam-piarakodia kosa ve izay telo volana izay e? Humm, tena aoka mihitsy aloha ry mama ka! Tena mbola matahotra aho. Humm, ao ary tonga dia aodony fotsiny dia mba tsy lany andro be tsika fa zay aky io rindra tsy mbola midina ihany. Loza, tonga dia aodony hono ny fiara. Za angaha mahay ny lohany sy vodiny amin'ity? Ay, eny ary e! Audrey, ary hivoaka ho aiza ianao? Midira fa tara tsika e! Nasaiko nandray familiana izy fa ianao ela beko. Ah, izany ka vitam-boka marina. Ary inona no mahatonga an'ity fitohanana be ity izany? Tena tsy hatratra birao androany an! Ndao ry zavaboary anisan'iretsy fiara mijanona iretsy fa mandalo toa kahihitra be daholo. Ao! Ao fikero ny rambon'akanjoko! Dia tsy hoe omena sakafo izany koa ny fiteny fa vola. Mba mangataka re tompoko ô! Ee, za mba omeo vola. Sh! Janona koa rehefa tsy hanome e! Enga anie latsahan'ny varatra zareo atsy aloha atsy. Dada, ry Neny, mpandainga ianao. Lazainao fa maty izy nefa ao anatin'io fiara io. Mangina hoa fa ny reninao efa maty. Izaho any amin'i Neny. Neny! Neny! Otry! A-a, aza mbola miroso aloha rindra a! Mitady hampita tampoka ity zaza ity izany. Ah, mama koa manaitra be ka. Ka tsy hitanao ve iny zazakely miampita tampoka iny e? Zavaboary! Ataovy moramora koa aloha izany hira mandeha izany fa tena tsy ifandrenesana mihitsy ka. Dia jereo kely eo ambany seza eo amin-dry eo ny poketrako ry kalo a! Hanomezako vola an'ireto olona ireto fa mpangataka izy izany a! Andraso aloha fa sarotra sokirina be e! Lasa ato ambany be ato tamin'ilay hitsakisatra tampoka teo. Fa mahavita toy io ka nareo raha maty eo zanako? Hidio haingana ny fitaratra rindra dia arosoy ny fiara fa tena romotra be le rangahy ty. Sady efa miroso daholo ihany koa ny fiara eo aloha rehetra. Dia aza mitraka ao ianao ry kalo fa eo akaikinao mihitsy le olona ka sao haratrany eo ianao a! Neny a! Ao Neny sy Dada a! Omeo iray tapitrisa dia milamina tsika a! Raha tsy izany sioka tokana fotsiny dia tamy daholo ny namako ary doranay ny fiara. Rindra koa efa hoe asoy ny fiarako. Tena efa fihetsika voaomana mihitsy ny azy mianaka ireto a! Aa! Tena efa miharatsy eto Tsiroanomandidy izany a! Tena raha nareo no mahita an'le rangahy teo tena dray! Mampitahotra be ny tarehiny. Hitako iny e! Ary iza no lazain'ilay zaza teo farine? Efa milaza aho hoe fihetsika efa voaomana ny endry zareo. Fomba fiady daholo izany. Eh! Ary ovay hafa amin'izay ny resaka ka sao hanofy ratsy amin'izany eo. Nareo indray aloha dia volako mandehandeha manomboka androany e! Tsy maintsy mbola ho tratran'ny fitohanana ireny atsy aloha etsy fa misy fanamboaran-dalana ao. Eo no anaovako azy. Tadidiana tsara ny lokon'ny fiara sy ny tarehimarika. Hum! Jiolahy an-drenivohitra isika vao niery tany an'ala noho ny heloka bevava natao a! Tsisy hampakaina zany eto. Regny fa nijanona eo amin'ny commune. Hum, anareo androany ary tsy amelako raha tsy roa tapitrisa ny vola azoko. Elahako ny tama iny zavaboary ho torina na raitraina kely mihitsy. Dia atsipiko ambany fiaro dia etsoko vonjeo amin'izay avy eo. Lazaiko fa nosendreo. Ndrikako! Mifaty alevina indray ny adino marina. Mandehana nareo tonga dia miandry laharana fa za ka ny antontan-taratasy fa adino ao anaty fiara e. Aza ela be any a! Tena tsara fanahy izy mianaka ireto a! Mama saika tsy nahazoazo ahy teny am-piandohana fa niova ihany. Izao dia mikarakara ny taratasy rehetra ahafahana manao sora-pahaterahana vaovao sy ny sisa izy ireo fa rehefa nolazaiko fa tsisy tadidiko ny momba ahy. Ary hiezaka hitady ny havako amin'ny alalan'ny tambazotra hono. Ity farany ity no mampiverina aina ahy fa hiezaka aho mba ho tsy ho tonga amin'izany aloha. Kay! Tsy nijery koa aho dia nifandona be tamin'ity. Mba mijery ery aminy va zao angalako vola be tsy toko tsy forony eo a! Ary tsy. Neny! Andriamanitro o! Loza inona ity? Tonga dia niantsampy taty amiko voary. Ary tsy tava ve ity e? Fa taiza foana ilay kiala matesa faingana ity? Fa tsy hitaiza ny zanako hono natokisianao ety ambonin'ny tany e? Lotoina eo ny akanjoko ry kiala kely a! Jereo raha tsy maloto be mihitsy. Midina ianao fa tsy mahalala anareo aho. Mandaoto ry Neny a! Za saino dada gila maso be eo mitsindroka sy mangataka foana. Sady tsy afaka milalao mihitsy fa eto mandehandeha foana mandra-paharivo ny andro. Aza mody adala eo ry ilay tava-tsoavaly ity fa sao taperiko eto ny ainao a! Hum! Na lasa miakanjo madio sy mianjaika aza ianao ahoana no tsy hahalalako anao e? Hitanareo iretsy polisy iretsy e? Atsoko ireo dia migadra ianao sady jereo fa efa manomboka mitoditodika ry zareo. Averiko ihany fa tsy mahalala anareo aho. Ary ny kisaina andehanako. Izaho hanaraka an'i Neny. Aza tazoninao aho fa maloto ny akanjoko. Tsy misy reninao izany aty. Avia jereo eto amin'ity fitaratry ny fiara ity ny sarinao. Maloto be enao sady masiso. Dia jereo koa aho. Tsy mahalala anareo aho. Lasa nareo mandeha any. Aza mody adala eo ry liam ty a! Mason-jaza tsy mba mandainga. Sady na izy zazakely eo aza mahalala fa hitavana ianao. Ka vao mainka fa za? Hein! Ary hay ianao tao anatin'io fiara io koa? Ary tsy diso mihitsy izany zava-boary nilaza hoe ao neny. Fa nahagaga ny tsy nahitako anao tao an! Ary omeo aty iny poketra iny raha tsy te ho faty e! Aleo tonga dia hiantso vonjeo amin'iretsy polisy iretsy fa tena tsy sangy ity. Nga polisy a! Vonjeo fa mitady hanaovan'ity mpangataka ity sinto-mahery a! Hein! Hein! Andeha aloha izay fa tadidio fa mbola hifankahita isika e! Ary ataoko mangirifiry tsara. Afo be ny fiainanao manomboka eto valin'izao taonao izao. Raha mbola eto Tsiromandihy tsy maintsy hitako ny misy anao. Zay fa lasa zay. Ndao ndeha ry zavaboary a. Aa, za hijanona hiaraka amin'i Neny. Ataovy izay ataonao fa tsy mahalala anareo aho. Ny feonao, ny endrikao, bikanao. Ary mino aho fa raha esoriko ireny akanjonao ireny dia ho feno diakolatra ao amin'ny lamosinao. Aa. Ary tsy maintsy vitako izay na ho ela na ho haingana a! Ndao ndeha ry zavaboary a! Izaho aho hijanona sady noana be a! Ary tsy mafana ve hoa kalo manao an'ity palitao be ity e? Maninona raha esorina? Efa tany amin'ny firaisana aho no efa saika hiteny a! Andeha hisaika aho dia ho esoriko ity izao ka! Mitady hanavy angamba aho fa ohatry ny mangorangorana izany. Avy aloha kasa aloha nareo mianaka e! Tena mafana tokoa moa aho izany ko! Fa tsy maintsy nanaovako ity akanjo be ity hanakonana ny loto nataon'ny voary kely teo. Sady misaika ihany aloha fa matin'ny hafanana. Manotika ihany ny foko naneho fihetsika tsy dia tsara manoloana ny voary. Izay zaza notezaiko vao teraka amam-bolana monja. Mihevitra izy fa izaho ny reny niteraka azy. Tsy maintsy nataoko ireny ho takalon'ny fahasambarako ankehitriny ka. Sambatra aho izao ary tsy misy asaraka amin'i Rindra sy Landy reniny, n'inon'inona ary n'iza n'iza. Ah, izay efa vita ny fidiovana. Azoko ery izany aiko izany. Hum, aleo salorana ny servieta aty vohaina ny varavarankely hidiran'ny rivotra. Andriakako andre Neny o! Ny masoko ve no mandroroa fa tsy Rajaona sy Voary ve ireo am-bavahady ireo? Ahoana no nahitany ny trano? Loza iray loza roa fa ty vao tena loza. Andraso hidianao kely haingana dia tsy mbola misy mahita ka. Ndana mandeha ry Zily fa alao raisiko ry zareo a! Inona ny alehanareo aty? Efa miteny aho fa tsy mahalala anareo aho. Tsy hitako izay hikarohanareo misy ahy. Ary ahoana no nahitanareo ny tranoko? Mora dia mora! Iza no tsy mahalala ireo olona ipetrahanareo ireo, ha? Olona mpanankarena indrindra eto tsy didy ireo, an? Ary milaza tsy mahalala anay ianao ka inona izany no mahataitaitra anao? Hein? Amin'izao misalotra afa-tsy serviette izao dia hita tsara ny tsangananao. Mbola hita mahia satria tsisy olona azo aina vetivety ao anatin'ny volana vitsy izany. Ary mitodiha hoe ianao any aoriana? Avelao ahy ragaha ty a! Etsoko fonjeo eo ianao. Avelao aho a! Tena nosintonin'ilay tsy manjary ty marina ny lambako. Tena mitanjaka a! Todiha amin'izay any aoriana any jerena ny holatra navelan'ny asa tanako raha hitava marina ianao na tsia e! Tazony ity lampy ity ry zavaboary a! Avelao ary ilay rangahy tsy vanona ity a! Ao! Mbay ianao! Todiha ianao sa tianao ny handehananao miverina ao anatin'io trano io mitanjaka? Ndana rasahy e! Tsy vanona! Olo tsy vanona! Ka mitodiha ary e! Hitanao izany? Hum! Ary iny aloha ny tontondry eny amin'ny teta-maso vokatry ny lainga. Ty kosa ny daka eny amin'ny takiba vokatry ny nandaozanao anay. Vehivavy menarana tsisy ilana azy. Maty aho. Iny koa ny anao fa neny vonoinao foana. Ay! Maty aho fa any amin'ny ankasarotako mihitsy ny daka ilay zaza tsy manjary ty. Ao asiana akanjo neny. Dia ndao tsika handeha fa avelao eo io dada io. Zany anie alahelo be anao foana ry neny e! Tsy matory mihitsy za amin'ny alina fa malahelo be anao foana. Voary a! Tia ahy moa ianao? Raha tia an'i Neny ianao dia ndana aloha tambatambazo dada hiala eto. Ndana ianao ilay rangahy kapila kapagila maso be ty mandeha any a! Aa tsy izany ka! Nareo no mandeha? Izao aho hitsanona hiaraka aminao. Inona re ity ry lanitra ô? Tena hitady ahy ihany tao an-trano ny farany. Aleo rangahy izy mbola minainaina io dia hidiana ny vavahady dia mandeha. Mandana koa e! Mandana fa ny trano angaha no tsy efa hitako eh eh. Mino aho fa nisandoka ianao io. Tsy haiko hoe nisandoka tamin'ny inona fa azo antoka fotsiny izay. Olona tsisy fotony toa anao izao no lasa tsara fitafy tahaka an'izao. Tsy ho mpiasa trano mihitsy aloha e! Fa, fa raha ny henoko aloha dia hoe fofombadin'ilay ramose kely eo. Ah, tsy haiko izay fahamarinana. Fa raha izany no izy ah, dia asa raha fantany fa olona tsisy fianakaviana ianao araka ny taratasy momba anao ety ahatanako ity sy ilay sarinao tany amin'ny akany ianao io. Ka mantatesa ny valiny. Vitako ny manontany momba anao amin'io akany io. Potika ianao ny fantatro! Na ny fisian'io holatra io fotsiny aza ny porofo lazaiko ireo olona ireo dia ampy inoan-dreo fa olona akaiky ahy ianao hein! Sy voary miantso anao ho neny dia hainao ny tohiny. Zay fa lasa zay e! Zakao ny vokany ry tavan-tsoavaly a! Ok aloha Rajaona a! Rajaona aho a! Veloma e! Valy fokeky finiaka! Raha za ianao mamono tena dia izao fa tsy ho zakanao mihitsy ny valifatiko. Ary hivoaka angaha ianao? Hum, toa manao metimety sady mitondra poketra. Samba samba. Efa tokony mitondra fiara amin'izay koa e! Aa, aleo aho handeha tongotra ihany fa te hanatanjatena kely aho ka! Hay! Mety amiko izany retsy a! Ary sao dia tokony hiaraka ary tsika e? Aa, za ange tsy dia haharitra sady misy namana avy any Miarinarivo koa tonga eto Didy e! Dia saika hihaona kely aminy aho. Raha tsy maninona amin'i mama? Ah, tsy maninona. Aleo fa antsoiko Rindra dia asaiko maka raha sendra lasa lavitra na very. Ee, tsy maninona re izany e! Zonao izany. Ka misakafo atoandro eto izany sa? Tsy mbola haiko fa arakaraka. Miantso an'i Rindra aho e! Ahay, oroka mamy be ny zanako an! Mama, tiako ianao dia tiako koa Rindra. Tiako daholo nareo. Karazan'olona tsy dia mahay maneho fihetseham-po loatra fa nareo ny olona mamiko indrindra eto an-tany ary fanambiko amin'ny tenako dia tsy hisaraka mandrakizay tsika. Inona daholo re izany e? Andray. Avia fihiniko mamy be ary e! Dia aza mitomany intsony an! Dia izao, aza adino misotro rano fa mafana be ny andro ao an! Sady ianao izany handeha tongotra? Eny mama. Dia aiza izany ny ahitako azy mianaka ireny? Mety manodidina ny firaisana eny ihany angamba kanefa na ny lalana eny aza angaha tadidiko akory. Any hoe rangahy mandeha fiarakaretsaka dia hita eo ny tohiny. Ie! Mba entina eny amin'ny commune ange azafady e! Ah, oka ihany ka, azafady a! Hay! Opa vary raraka nataon'ilay mpamily taxi ahy vao hoe tsy handeha. Tena efa mivoatra gaigy mihitsy ny olona ankehitriny. Resy mianaka. Amin'ny hafetsen-dRajaona moa dia tsy miala lavitra tety akaikin'ny trano ry zareo fa manodidina eto ihany no mihodihody. Fantany fa tsy maintsy hitady azy aho. Andraso aloha apetaka ny solomaso sy satroka. Mila mailo foana ndry a! Indrindra hoe ety akaikin'ny trano ety ihany. Tsindriana akanjo hafa ihany koa ny akanjo ambony. Manao ahoana Rajaona? Nahatsaky voanjo angaha fitobenan-dramatoa no mitotototo mitady anah e! Neny! Tsaratsara angamba tsika miditra toeram-pisakafoana fa tsy mety ny miresaka amoron-dalana. Sady noana ny zazakely. Vita tanako Neny. Fikiriko mafy be mihitsy izao lasa eo indray. Raha tsy hiverina hiaraka aminay any anaty ala aloha ny anton-dianao dia ndana miverina. Tsy alika akory izay ka tadiavinao tambazana vary masaka dia mitsaka. Eo, mahazoa toerana aloha e. Lazao avokoa izay tianareo hohanina. Izaho fony Neny. Eo aloha mipetraka voary a. Efa zaza lehibe moa ndry io a. Tsy trotroina izany intsony. Kafaiko ny antsy ny tanana a. Aza mba nino izy. Sao toko tapitr'andro alohan'ny fotoana eo. Haiko anefa noho izy maloto ny tsy hampifonao azy e. Matahotra sao haloto toy ny tamin'ny farany teo indray izato akanjo. Hum. Tena ratsy niala marina dia tapaka ny tanako. Tsy mahay miaina mihitsy ve izany ianao Rajaona raha tsy manao herisetra ohatran'io a? Izaho tsy baikoinao a! Tsy efa nampitandrina anao moa aho fa ho afo be ny fiainanao manomboka eto? Ary alohan'ny zava-drehetra dia avoay daholo ny vola any. Raha tsy izay tondrahako an'ity asidra ity eo. Oka Rajaona, mifona aminao aho. Aza dia aty imasom-bahoaka aty ny maneho habibiana. Raha mety dia aleo tsy tezaina anaty herisetra ohatran'izao koa ny zazakely fa tsy mbola zakan'ny atidohany izany. Aza mifampibaikobaiko a! Maty aho marina a! Aza roritina ohatran'izany ny voloko fa marary. Tsy hamaly anao intsony aho dia aza kasihanao tanana intsony koa. Avia voary a! Avia ampofoan'i Neny. Hohano ny sakafonao. Raha mbola manao herisetra amiko eo ianao mandritra ny resaka ataontsika dia tsibariko amin'ny antsy ny zanakao eto an-tofoko ito. Ka tandremo tsara ny fihetsika. Tsy misaina aminao aho. Izay e! Ary manomboka eto dia ianao no mihaino ahy. Eto ny teninao, ilay tava-tsoavaly ity. Ity. Misy vola 500 ariary ity, miaraka amin'ny tapakila fitaterana. Dia mandeha any nareo miverina any anaty ala any ah, dia aza elingelenina intsony ny fiainana. Azoko inona vola 500? Tena tsy olona marina ity fa iray minitra no nanjerany ny latabatra nanasaraka anay sy nangalany ny voary tety an-tanako. Very daholo ilay sakafo, izaho mbola noana be. He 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 he! Anatina ho aiza daholo nareo reo? Ady ny mpianaka ny eto ka aza idiranareo a! Zanako io vehivavy mody mihaja be fa tsy vanona hitanareo io. Ary ity zazakely ity indray izany e! Nareny taty amiko izay raibeny. Za efa osa sy manan-kilema toy izao indray tadiavina hamela ny vokatry ny fiainam-betaveta e! Rariny ve izany aminareo? Ka aza miditra mihitsy fa hein! Ray mananatra ny zanany maditra eto ny resaka a! Fahavoazana indray olona manankarem-be io ka izy avokoa no miantoka ny simba rehetra. Mandana daholo nareo fa aza mitakorina eo! Tsy vanona ianao Rajaona a! Tsy Tsotra vanona! fotsiny e! Tsotra fotsiny! Meo aty ny poketra sy izay rehetra ao anatiny. Fanampin'izay, omeo vola roa tapitrisa rahampitso toy izao. Ary farany, reseho lahatra ny ao an-trano handray ahy hiasa. Mila trano hilofana ny zanako fa tsy irery toy ny alika tsy manan-tompo lavareny eny foana. Ataovy izay ataonao fa tsy vitako izany e! Zavatra tsy azo tanterahina ny zavatra angatahanao amiko. Ny poketra azoko omena anao ankoatra ny telefaonina sy ny kara-panondroko. Hahahaha! Fatina kara-panondro sandoka anao tsy misy ilako azy fa ny finday kosa eto aty. Ty e! Dia mialà ianao eo amin'ny fiainako. Tsy manana adidy aminao aho, ok azava. Taperiko eto ny ainao a! Hitanao ty acide ety an-tanako ty? A! Hitovy tarehy amiko angaha za toy izy? Jereo tsara ny endriko e! Zay vao tena hino ny olona fa mpianaka tsika, samy fotsy maso sy maro holatra! Tena biby ty. Ary tena vitany izany fa aleo aloha miezaka mitony ihany. Andriamanitra ô, omeo hery aho. Lasa mandeha! Rahampitso toy izao ny roa tapitrisa, dia amin'ny herinandro tokony efa mipetraka any amin'izay izahay mianaka a! Lelafiko re ny faladianao Rajaona. Ee. Aoka fa mba ataoko intelo na inefatra mandoa izany vola be izany. Gao ary lelafo e! Atao indroa mandoa fa Rajaona tsy mandry ela be izany a! Dia tandremo sao any dia manjavona fa ho avy aho a! Miaraka amin'ny porofo hiresaka amin'ireo olona ireo a! Fa misy inona no ohatran'ny somebiseby be nareo? Ary andeha hivoaka indray angaha ianao? Lasa matetitetika a! Saika ho isan'andro mihitsy sady tsy mety mitondra fiara no tsy mety aterina fa ahoana mihitsy e? Humm tsy izay ary. Tena tsy maintsy mandainga indray izany ko. Tiako ny fiainako ary tiako izy mianaka ka tsy maintsy miady aho. Tsikaritra ihany koa fa vao mainka miha-mahia andro aman'alina ianao an! Efa saika tsy ho lazaiko ihany izy ity fa tsy maintsy ho lazaiko anareo ihany e. Saika hoe ataoko fanomezana ho an'i Rindra amin'ny tsingerin-taona naterahany dia tsy hahabe fisainana anareo dia aleo lazaiko. Bevoka ary izy mianaka a! Bevoka dia mandeha mizaha toe-pahasalamana ny antony ivoahako ny trano matetika. Sady ny dokotera koa nilaza fa tsara ho an'ny olona mitondra vohoka hono ny didy-tongotra isan'andro dia izay ny antony. Malala a! Kay izany hafaliako marina. Aroso haingana ny rahantsika raha izany fa tsy andrasana amin'ny faran'ny taona izany intsony a! Vaovao tsara kosa izany a! Andray! Avia fino mama aloha ny zanako e! Lojafy ndry izany ry Landy! Ilay fanontaniana tetsy ambony tsy mbola voavaly. Inona no mahaseriny anareo vao maraina ho ako? Tsy izany akia Malala fa lasa misy vola very matetika ato an-trano a! Sady vola be foana. Misy mangalatra mihitsy ny mpiasa ato. Saika hamory an-dry zareo izay io. Izany ve? Hum. Fa raha hivoaka ianao dia aleo hanaraka anao aho fa rahariva ny fivoriana no atao. Botry! A, ary toa nivoaramena be sy tsembo-dratsy vetivety teo ianao? Ah, tsy izany fa somary sarotiny aho. Izany ve? Ie, ah, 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 aleo aho handeha irery ihany ry Rindra a! Ataovy ny asanareo. Izaho koa tsy mandeha lavitra intsony nanomboka tamin'ny nahaverezan'ny telefaoniko iny fa ety ihany no mihodinkodina. Mitandrema ihany na dia izany aza. Ie. Dia tongotra ihany atao fa tolakandro isika miaraka mankany amin'ny dokotera. Mba te hanaraka ny fahasalaman-janako ihany koa io mantsy. Ee, aleo antsoiko Dokotera Mamy hakako fotoana e. Izy mantsy no efa mpanara-maso anay tato hatramin'izay dia aleo mivadika any aminy. Aa, eny ary e. Lasa kely ary aloha za ry zareo a. Mba raiso kely re ry Mamy izany telefaonina maneno izany fa lena be ny tanako a! Findainao koa ve dia za no handray azy e! Ary kalo angaha tsy mbola niverina? Nareo avy tany amin'ny dokotera iny dia nilaza hijery sakoa manga eny an-tsena izy hanalana ratsiana hono dia mbola tsy miverina. Aa, jereo aloha hoa le telephone fa tapaka eo ihany anie e! Raiso fa tsy maninona, sao dia izy koa izay. Sanatria voaendaka any an-tsena any indray. Eny indray aroko! Ooh, tapaka tokoa ilay antso fa humm narahana hafatra. Hum, ary lava dia lava anie izy izany e! Aleo vakiana. Rindra malalako. Ikalo ihany an! Be dia be ny zavatra niseho nandritra izay efa-bolana tsy nifaneratserantsika izay. Tratry ny lozam-pifamoivoizana aho rehefa an-dalana hamonjy anao aty Tsiroanomandidy. Ary latsaka tao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena lalina nandritra ny telo volana. Ah, tsaboina ato amin'ny hopitaly lehibe Tsiroanomandidy aho ary mbola ato. Fa hivoaka androany tolakandro ka raha sitrakao dia alaivo aty aho varavarana fa 152 no misy ahy rihana faharoa. Tiako ianao, tsy hitan'ny masoko fa mamin'ny foko. An? Fa inona ity? Iza ilay teo ry mama? Aha, aleo aloha raisina haingana ity laharana ity dia fafany ity hafatra ity fa hafahafa izao ka. Iza hoa ilay teoko? Ah, tsy izany ry anaka fa hafatra avy amin'ny tambazotra ho an'ny mpanjifa e! Ary avelako aloha ianao fa tsy maintsy misy alehako maika be izao ka. Reto ary e! Reto anaty ordi reto daholo ny resaka nifanaovantsika ry aiko a! Ry aiko, izay no fiantsoko anao. Tadidinao ve? Mino aho fa za zarazara kely ity tsy hametraka olana aminareo an! Tena tsy misy azoko mihitsy na kely aza. Fa taiza no nahitanao azy ry mama? Fa impiry azavaina aminao aza izany e! Efa hoe ilay hafatra tao anatin'ny finday anao iny anikeo maraina iny fa nafeniko anao satria nanadihady tsara aho aloha. Ha! Dia iza izany ilay kalo anankiray tato hatramin'izay iny raha izany? Tsy azoko izany. Fa angaha. Mbola ho azonao sy hazavaina anao ihany izany avy eo fa mba afaka tantarainao tsara ve aloha ny zava-nitranga tamin'iny andro iny e? Hum. Ka izao ary fa henoy tsara e. Rehefa 40 kilometatra eo ho eo tsy hiditra ny tanànan'i Tsiromandidy izahay. Za iza? Dia. Fa. Fa nga nisy olona niaraka taminao? Aza tapahanao aloha ny teniny e! Tsy manomboka akory ilay olona dia efa. Ay, azafady e. Izaho sy ny raiko re izany e. Samy mitondra amin'ny fiarany avy izahay dia mifanao aloha sy aoriana hatrany. Izy hihazo an'Antananarivo fa izaho kosa araka ny lamina dia hoe hijanona eto Tsoromandidy. Hihaona amin'ny Rindra moa izany. Tsy haiko anefa izay nahazo ahy na vokatr'ilay fanafody fampatoriana nohaniko ny alina iny. Fa ohatry ny hoe fanina be izany aho. Nanjavona ny masoko ary nivoaka ny lalana. Tena mafy dia mafy ny dona ka nahatonga tsy nahatsiaro tena, satria dia voakasika ny lohako tamin'izay. Soa fa nisy an'i Dada nanaraka ahy raha tsy izany dia asa fotsiny angamba e! Telo volana aho no tany amin'ny hopitaly. Hay ve? Hum. Ary misaotra an'Andriamanitra fa tsy very saina rehefa mifoha avy eo. Tsy afaka nifandray taminareo Dada satria na ny ordi na ny telefaonina dia samy nisy teny miafina daholo. Ary izaho irery ihany no mahalala azy. Ka dia izany rehetra izany no antony e. Asa raha mba mamin'ny fonao ary Rindra malalako. Ny ahy moa dia tsy miova ary tsy misy fepetra fa efa babonao tamin'ireny ihany ny foko. Ka izay no nahatonga ahy hanolo-tena nijery anao mivantana kanefa moa ireny ny zava-nitranga. Tena mihodina amiko ny tany aman-danitra ity. Tsy hitako intsony moa ny mbola hanafenana fa aleo. Oay azafady, ahay misy vahiny ato. Saika mba hila resaka kely aminareo mianaka aho. Iza aloha no iza fa ohatran'ny tsy mahalala fomba koa aho izany. Manao ahoana tompoko? Mipetraha ianao fa manana resaka atao aminao ihany koa izay ankoatr'izay. Ary iza ireto olona maloto be entinao ato an-trano ireto? Tsy ity ve ilay rangahy mampatahotra be niteny ratsy nandrahona anay indray andro iny? Fa ataonao inona aty ireo? Hafahafa izao an! Tsy izany re ry Rindra sy Mama fa mitady asa hono ilay rangahy ity a! Mamelona an'ity zanany kely ity mantsy izy dia tena mampalahelo be ko! Dia saika hiangavy aho raha misy azonareo atao ihany. Fa mifankahalala angaha moa nareo? Tsia dia tsia a! Ka inona fotsiny no antony hitondranao azy ato an-trano e? Sy andresenao lahatra anay handray azy hiasa? Ary azonao antoka ve fa olona mendri-pitokisana io rangahy io? Hum. Araka ny endrika ivelany fotsiny an, ny fahitako azy dia mampatahotra izany ilay rangahy ity. Aa, tsy manapaka ny resaka aleo aho fa izy aloha izany no izy e! Ary ianao koa moa izany ny iza? Izy no kalo. Kalo fofombadiko. An? Inona no mampivalo alika anao ohatran'io e? Izy no kalo oa! Ka valio tsotra fotsiny hoe izy enao e! Aleo ny zaza no anontaniantsika e! Ny zaza hono maty tsy mba mandainga. Mangina ianao ry le anti-doza tsy vanona ity a! Tsy valahara, latsahan'ny varatra! Ha! Fa toa olona mifankahalala ihany ange nareo izany e! Ary inona no antony itenenanao ratsy azy? Angaha tsy hoe mampalahelo indray? Oay e! Tena tsy mihaja mihitsy ianao an! Tena mahamenatra be! Fa tena mbola misy tsy azoko anie e! Izy ity ry zavaboary a! Neny. Ahay moa ka izany! Tsy marina izany e! Aleo hanazava! Rindra, tiako ianao. Henoy ahy, henoy aho malala, tsy marina izany. Azafady kely aloha an! Raha tsy hanaja ny tenanao ihany ianao dia mba hajao ny hafa. Fofombadiko io antsoinao malala io. Fa iza ianao e? Dieny tsy mbola miakatra ny hatezerako an! Dia lazao tsotra fotsiny hoe iza ianao. Zay aza anaovana sarimihetsika a! Ny vavanao hiteny ny marina no andrasanay. Eny ary e! Fa alohan'izay aloha dia mifona ary tiako ny hilaza fa tena tia anao aho Rindra. Tia anao aho Rindra. Andriamanitra ô! Nahoana no dia kapoaka mangidy toy izao foana ny ainako? Rindra, tiako ianao a! Mama, tsy mety tsara velatsihy taminao aho. Mifona mama. Aa tena ela be le resaka fa za miolakolaka an! Na tsy te hiditra aza an dia misy hidirako ihany le resaka satria. Satria hatramin'izay dia neverinay fa izy no kalo. An! Fa ahoana kosa izany e? Mitonia aloha ianao ry aiko a! Kalo! Jereo aho dia aza malahelo ohatran'io. Tsy namitaka anao izany aho. Aleo aloha izy hanazava. Ny efa niezaka nanazava taminareo foana hatreny am-piandohana. Tadidio tsara. Naveriko matetika ny hoe aleo handeha fa tsy navelanareo ho tody hatramin'ny farany foana ny teniko. Taty aoriana dia nihevitra aho fa efa tena maty angamba ilay tena kalo satria toa tsy nisy tohiny intsony ilay tantara. Dia nanaiky nisolo vaika indray ny toeranao aho ary efa vonona ny hizaka an'izay vokany indray andro any. Ary ahoana indray ny amin'ireo olona ireo? Inona no ifandraisanareo? Zavaboary, izy io! Efa hoe ny henoko. Efa ela tsy vaky eto izao, marina mafy. Hay ka izany ny hevi-petsinareo? Hum. Efa tetika voaomanareo telo mianaka mihitsy fa tsy azo mianaka rery. Tsy mila fanazavana betsaka intsony aho. Tsy mila gidragidra ato an-trano ihany koa. Tsy nahazatra anay mantsy ny korontana. Efa tonga koa ity ny kalo tena izy ary laniko tsara na endrika na fahaiza-miaina na mari-pahaizana ka tsotra ny teniko. Lasinareo rehetra rehetra ireo mivoaky ny tranoko. Tsy mila fanazavana intsony aho fa ampy izay. Tsy mitondra eo nareo ry kialakely na tapa-panjaitra iray aza. Ataovy mahampy anareo ny tsy niantsoanay manam-pahefana amin'io zazakely tsy manan-tsiny io. Fa raha ny fikasanareo sy ny tsikombakombanareo ratsy saika hataonareo tato dia figadrana any Tsiafahy avy hatrany ny sahaza anareo. Hum. Za nge gaga ihany na tsy niteny aza e. Betsaka ny zavatra tsy mifandray ary rakalakely dia mahia dia mahia fa ny akanjo tsara moa ka sarotra ny hanendrikendrika azy saingy ny marina tsy mba maty e! Lasa! Lasa mivoaka ny tranoko daholo! Olom-boaozona! Teny kely fotsiny ary e! Irena no tena anarako. 22 taona aho izao ary. Toy ny olona tsy mahazo resaka ianao. Tsy liana ny aminao nge izay e! Efa hoe lasa hono nareo mandeha. Eny e, andeha izay fa tsara ihany ny ilazako fa lainga ihany koa ny nolazaiko fa mitondra ny zanakao aho rindra a! Hahazo an'izay vaovao izay any amin'ny docteur Mamy mantsy nareo. Veloma daholo tompoko. Allô? Eny tompoko. Ee, izy indrindra. Ah? Ahoana? Aleo fa ho avy ary aho. Haingana ry tavany a! Hadio haingana vomanga fanaona a! Zavatra kely io no atao dia mitavozavoza eo. Ka vao tonga avy nanasa ny lamba malotonao ve aho Rajaona? Tsy maka aina akory dia karaha vasianao ohatran'izany sahady. Tsy tadidinao angaha ny teniko hoe afobe ny iainanao manomboka izao? Rajaona indray dia mitana ny teny nomeny foana. Vita ny fiainana mpanankarena. Miverina eo aho mahita sakafo masaka na afaka roa minitra aza. Raha tsy izany dia miomàna fa fatorako ary ambofasanao loharia mandra-parain'ny andro. Sady malaza be angandra sy matotoa aho a! Tonga dia vonoy aho Rajaona ho faty a! Tsy misy antony tokony hivelomako intsony koa! He! Aza manantena! Iza indray ny ataonay mpiasa eo? Raha hirifirim-batana dia ekeko ary tsy mila mangataka akory. Ary ino ity mahavariana ny zavaboary? Voaro hoa ny anarako. Hay milalao finday! Lalaovy aloha fa amidy iny rapitso e! Oay, oro tavany ah! Ajanony aloha ny zavatra ataonao fa saika adinoko. Io tarehinao io no mampirehareha anao sy hanaratsianao ahy isan'andro ato. Ka hodorako amin'ireto vy mamay ireto. Saika adinoko raha tsy nahita azy mena fify toy ireto aho. Aa kosa Rajaona a! Ataovy izay tianao atao amiko fa tsy izany kosa e! Mifona aminao aho. Tsisy ady hevitra fa avia! Sao mbola nitan-kevitra hisoloky any an-kafa any indray miaraka amin'io tava-tsoavaly io. Aa vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Mety tsy ho vonjeo fa iza ny haino anao eo e! Hita aty ireo tady ireo ry zavaboary hamatorana an'ity tavany ity a! Efa hoe voaro hoa ny anarako. Eto aty hoa! Ah, za kamo ka. Reraka be koa aho. Sady za mbola milalao an'ity zavatra ity. Haingana fa kapohiko eo anao a! Eto aty ireo tady ireo! Zaho akamo! Aleo aloha daroana any ho torana fa votsotra eo ity dia mety ho tafatsoaka eo indray. Sady za mana-kilemy ity tsy afaka hanenjika an'io. Eny ary! Zay fatorana. Ary aleo fatorana. Efa midala-mena tsara ito ny vy ka aleo dorana amin'izay. Aleo aloha hivalan-drano indray hifoha fa mahafinaritra kokoa mahita azy mahatsapa fangirifiriana. Eh! Eh! Ino ty atao? Odry! Mbola maninona aty? Adinoy ny hevi-dratsinao a! Efa elaela ihany aho no niafina tato. Tsy hitanao ary dia henoko daholo ny fikasan-dratsinao. Janony eny amin'ny misy anao fa raha tsy izany a! Tonga dia atsipiko any anaty afo kitay any io. Oay, fa angaha anie ny tetavinao doranao koa? Avelao izy raha tsy izany arotsaka any anaty afo any koa ity zavatra ity. Eh eh, avelao iny finday iny ry zavaboary fa mbola amidy ah! Dia ndana ianao miditra any an-trano. Aa! Ndana hoa dia eto aty iny finday iny. Ary araraotiko izy variana izao tonga dia tsipahako ny daka faran'izay mafy dia omeko toromarika ny zandary hidina. Inona ity? Maty aho! Loza fa lasa ao anaty afo kitay Rajaona. Hay! May ny voloko! Mirehitra ny voloko e! Maty elah raha tafatsangana eto aho! Midina amin'izay nareo e! Tonga dia fahano ny basy. Olona tena tsy mifaditrovana sy tsy mitsitsy mihitsy ity. Andriamanitra o! Tena raparapa ny vatan'ny Iraina. Tena biby le rangahy io. Tsy ataoko vita mora kosa izao a! Hay ve izany ny tantaranao? Mampalahelo be izany. Tena tsy nampoiziko. Tsy mbola tonga ianao nikaravasy iny fa izy saika hanana fikasana handoro anao iny ny tra-tehako. Tena olona tsy vanona mihitsy. Tsy fahadisoanao izany ka. N'iza n'iza teo amin'ny toeranao dia reny avokoa ny fihetsiny. Fa ahoana hoa Rindra? Azoko fantarina ve ny antony nitadiavanao ahy indray sy ny fomba nahitanao ahy? Alohan'ny zavatra rehetra dia mifona aminao aloha aho. Mifona? Dia mampitondra ny fofonany ihany koa mama. Vatany vao lasa ianao dia nahazo telefaonina tany amin'ny mpitsabo aho. Tsy nandeha hono ny telefaoninanao. Dia nenanina tsony. Iraina, nitondra ny sombiny aiko efa ho tapa-bolana kay ianao. Ah! Lainga noforoniko ange ho ahy ireny e! Mba hahafahako mivoaka ny trano fotsiny satria nampihorohoron-dRajaona foana aho fa izy no any an-trano dia natahotra aho. Hany ka tsy nanan-tsafidy aho fa tsy maintsy namonjy azy tany ivelany foana sady nanome azy an'izay notedaviny. Za daholo no tao ambadik'ireny vola very tao an-tranonareo ireny. Eny e! Mety lainga tokoa fa tena nitondra voky ianao fa vao haingana. Tapa-bolana teo hono izay fa tsy telo volana araka ny lazainao fotsiny. Izany? Na ianao aza mety tsy mbola nahalala mihitsy satria tena vao nitsaika. Mifona aminao aho. Fa inona aloha ny antony andohalianao e? Tsy maninona anao anie aho e! Ary tsy diso koa ianao, mbola veriko ihany izany. Ary ny vatanao potika ka! Ny vesatra ara-tsaina nentinao? Raha mba namelanao hanazava sy niainanao mantsy izay sy mama, tsy nisy ny ohatran'izao. Marina ny anao fa izay no nampifamadika anao tamin'i Kalo, fa tsy ianao no sandoka ho izy akory. Ary efa niezaka nanazava tokoa ianao hatreny am-piandohana. Ok izay rindra, avelao izany ho any. Dia ahoana izany ny atao? Ho alainao sy Kalo izany ny zanako rehefa teraka? Tsy mbola nolazaiko anao tokoa. Tsy izaho irery no nifankatia tamin'i Kalo tao anatin'ny tranonkala iny ange e! Mbola nanohy nifandray taman'olona maro izy. I Mama no nahatratra izany rehefa nahita an'ilay solosainy nisokatra teo am-pandriana nandritra izany fotoana nidiovany, ka tsy naharitra fa nitsikilo ny tao anatiny. Efa mailo tamin'ny tantaranao koa izy ka lasa tsy nataoko intsony e! Tratrany tao avokoa ny hafatra miafina maro. Ary misy tena tsy fampiseho masoandro ny sasany an! Hay! Dia raha tsy nampirafy anao izany Kalo dia tsy nieritreritra nitady azy izany ianao? I Raina a! Efa izay aloha ny zava-misy dia ekeo. Ny zavatra azo antoka dia tena tia anao loatra. Raha mety ianao dia ho ampiakariko. Tohizana ny resatsika avy eo fa aleo aloha isika hiresaka amin'ny Voary e. Manahoana ndry? Voary ô! Efa lehibe ndry izao a, dia tokony hahalala ny marina amin'izay. Hoe nigadra ve dada? Aleo higadra any fa ratsy toetra be sady mampijaly an'i Neny foana. Izaho koa tsy tia an'iny. Neny ihany no tiako. Neny ô, trotroy aho fa reraka be sady te hatory be koa aho. Dia safosafoina ohatry ny ataon'i Neny taloha ireny ny lohako. Voary a, izany eo ihany fa tsy tena reninao aho. Tsy izany ny neninao niteraka anao fa nitaiza anao fotsiny. Ny reninao dia efa maty teo am-piterahana anao hono. Tsy maintsy aterina any amin'ny fitaizana zaza kamboty ianao fa tsy afaka ny hisolo vaika ny tenako intsony aho. Mifona voary aho. Valio aho. Fa maninona ianao no tsy miteny e? Tsy niteny ilay zaza. Nahodiny ny lohany. Tsy namoaka teny izy na dia indraim-bava aza fa ny ranomasony no mikoriana moramora manaraka ny tavany. Voary a! Mitenena moa e! Mitenena na dia teny mandratra aza fa tsy zakako ny mahita anao ohatran'io. Aoka izay fa tsy hatsara ny zaza ao an-kibonao izao ranomaso be izao e! Rahampitso izy aterintsika ary hijerena akany izay tena tsara. Ny anio alina, aleo neny no hiaraka hatory aminy ao an-trano. Tsy tsara mifanerasera intsony nareo. Isika hijanona any amin'ny efitrano fandraisam-bahiny. Ô ry Raina a! Sao dia tokony tsy hinam-be ohatran'izao intsony ry fa jereo ange ity kibo ity e! Kibo dimy volana kanefa ohatran'ny kibo be fo teraka. Aoka izay ka! Sady efa ho tonga koa tsika. Mama koa izany e! Fa maninona aty nefa tsika e? Fa nga moa azo tsidihana indray ny ankizy ato? Ny toa hoe manome fakam-panahy azy ireo hoe dia tena tsy azo atao mihitsy. Fitsipika voalohany indrindra mihitsy izay. Sady hum, tsy te hifanehatra amin'iny zaza iny intsony aho ka. I Raina a! Marina fa tsy nangatahanay hevitra taminao ity, fa ataonay fa rariny sisiny ihany kosa anefa. Rehefa mifandinika izay sy Rindra dia aleo atsanganareo zanako voary. Aa! Mama! Mba neritreretinareo ve fa raha an-dRajaona ange no mikoriana ao anatin'io zaza io e? Misy raha an-jiolahy io ka sao dia hampidi-doza ny fiainantsika, indrindra fa ny fiainan-janako rehefa lehibe. Dia rehefa mivoaka any am-pigadrana koa Rajaona any aoriana any ah, dia ahoana koa? Aa! Tsy manaiky aho ka! Tena tsy hisolo vaika intsony mihitsy aho fa ampy izay e! Avelao aho mba hanana ny fahasambarana sy ny fiainana milamina amin'izay. I Raina tia moa ndry? Henoy ahy. Mba tsapanao ve fa io zaza io dia nitia anao tamin'ny fony iray manontolo? N'inon'inona dia miaro anao foana io zaza io. Ary tadidio foana izay. Ary ny hoe misy ràn-jiolahy mikoriana ao aminy rehefa ataontsika tsara taiza, mianatra tsara, omena fitiavana dia minoa ahy ianao fa tsy hivadika izany io. Momba an-dRajaona indray dia namono tena efa tamin'ny herinandro tany am-pigadrana izy fa tsy nolazainay ianao. Ary io no antony lehibe naharesy lahatra anay sy mama ny hanangana ny voary kely ange e. Hum, ty izy ty tamin'ity. Jereo, tsy mampalahelo anao ve? Tsy manan-tsiny ankizy ka ekeo ry Raina a. Neny. Ndry. Fa misy inona? Tsy mitovy ny fihetseham-pon'ny bitaka toy ny taloha rehefa mahita intsony ny fiantsoany ahy. Ilay teny hoe neny kosa dia ohatran'ny nandeha ho azy teo imolony. Zanako! Avia aty ny zanako, voary keliko. Mifono neny sy moniaiko aho, mifono neny. Aza ilaozana intsony aho neny a. Malahelo be anao aho. Ny tena zanakao moa aho. Fa tezitra tamin'i dada fotsiny ianao tamin'iny dia miteniteny foana. Avia voary a. Avia. Milatsaha eo ampovoany ho tantanan'i dada sy neny. Solovaika. Nosoratan'i Eniky Ny Kanto.